Ny fanontaniana voalohany mipetraka momba amin'io resaka vaksiny io dia ny hoe fa maninona ny OMS nareo firenena tandrefanareo no misosi an'ny fahasalamany ny zanaka ny malagasy? Magaka ange zany ny arenantsika jereo nanaovany azy, dia izy misosi an'ny fahasalamantsika. Faharoa manarakaraka an'izay koa ny fanontaniana hoe fa maninona no manipulena loatra ny ray aman-dreny ao anatin'io zavatra io? Satria zao ny antony, inona moa ny sosin'ny ray aman-dreny voalohany amin'ny zanany? Ny fahasalamany sy ny fianarany. Dia efa ampidirina anatin'ny système d'éducation mihitsy amin'izao hoe raha tsy mahazo karatra vaksiny dia tsy mianatra ry. Zany zatra rehetrarehetra zany mampametra-panontaniana. Ary zatra mahagaga dia ty, io polio io anie ka fa tamin'ny 2008 nefa nysakanany OMS, efa hatramin'izao dia mbola atao foana. Famonoana ny zanaka malagasy io aminay, ohatra anay moa dia tsy nanao vaksiny ny zanaka anay, ary tsy lamody mihitsy raha mbola génération ohatra anay tsy hanao vaksiny ny zanany zany. Mahagaga nefa dia ny fitondram-panjakana indrindrandrindra fa ny ministry ny fahasalamana mihitsy tompoko ny dia tena mialoha lalana amin'ny fanaovana an'io vaksiny io. Izy nefa mahafantatra tsara pertinemment fa misy danger io vaksiny io. Zatra mahagaga zany. Sa ve zay no anisany nametrahan'ny rotariage teo amin'io amin'ny ministra azy io? Zahay dia miteny andreo vita vaksiny rehetrarehetra vitan'ny polio io, raha maniny maninona ny zanakareo dia aza miala amin'io ministra io, na afaka ray taona io na afaka roa taona, satria ny information azo dia anisan'ny danger ary anisan'ny poison retardé io vaksiny io. Ka zahay tompoko dia tsy anaiky an'izany tsony, ary zahay efa nanangana association isensibilise ny olona tsy hanao an'io vaksiny io. Tsisy afa-tsy ny nonondreny ihany tompoko, nonondreny ihany. Aleoko lavitra mampinono ny zanako, nono zay naturel avy amin'ny zagnahary, toy zay avy vaksiny avy amin'nyreto association tsy mazavazava reto. Tsara ny malagasy no misafidy, ary io tsy tokony ho terena, satria zareo manery akolaka an'le ray aman-dreny hanao an'io vaksiny io. Aleo safidy io, fa aza terena tompoko ny olona, aza terena akolaka. Misy manam-pahaizana be da be mijory vavolombelona, dokotera manam-pahaizana milaza fa tsy efikasy io vaksiny io, fa raha vao une fois misy vaksiny miditra fotsiny amin'ny vatan'olombelona dia misy anticorps takonany, ary tsy miasa mandra-pahafaty. Zany dia no aparitaka ho an'ny zaza malagasy. Inona ny tena tanjony ny OMS amin'ity vahoaka malagasy ity? Ahoana moa reo any ivelany indray no misosian'ny fahasalamanao ity, nefa ny arenanao ary ataon'ny tantely afa-drakotra? Mampametra-panontaniana zany. Ka zahay dia manainga ny vahoaka malagasy mba tsy ho fitapitahana. De toute façon ane ampahafantarinay amin'ireo tandrefanareo sy ireo MS areo hoe mitrompe, misy trompe génération zareo, faran'ny génération malagasy ankehitriny dia tsy azo amin'izany tsony. Tsy hanao vaksiny zanaka anay zay, tsy hanao polio zay, fa dia andraso eo polio anareo.